Ty zany ohatrany hoe mba pekama de mba hafatra kely resahana kely ho an'le rehefa tena tianao ny akamanao io a, de tena madio fo be aminy mihitsy ianao a, de to de tsory aminy marina, lazao aminy ny zavadrehetra tokony ho fantany. Ohatra mahery fofona le akama, de zay mihitsy itenenana anazy. Tsy haiko na fomba ahoana fikaozinao anazy amin'ny maha akama anazy, ohatra hoe olo ty elahy ty mahery fofona be, de eo zany tsy hay iny fofona io aloha, fa mety hoe fofony helika io, mety hoe fofo tsy ny helika io a, fa mody omenao alamo izy na mody omenao déo izy, hoe ohatrany hoe vahaolana zany sady mba mikaozy iny eo ihany koa. Anankiray fa le anankiray le misy zavatra eritreretiny le bandina le sipa, mahay be izy na afaka be izy ao anatin'le izy, nefa mpijery aty ivelany mahita tsy ao mihitsy izy. De le akama koa mbola misy mandetika indray, de hoe tena mety mihitsy le se tena zao mihitsy ialahy amin'io, avy eo ataon'olona fanalana fotsiny le olona, de lahy mbola miseho manohana foana ihany hoe on est derrière toi, le olona efa mihinana fatiny ary. De zao nefany a, le akama resahana koa matoa miteny le namana, mety misy antony ihany, de manadihadiho ihany hoe tena zay ve, fa sao de heverinao fankahalana zay aloha. Bonne journée nareo eh oh.